Zandary 23 mianadahy no nahazo fiofanana mahakasika ny teknikana banky, ny famotsiam-bola sy ny famatsiam-bola ho ana asa fampihorohoroana. Zava-dehibe ny fahavitan'izao fiofanana izao satria dia manampy betsaka amin'ny fisorohana ireo asa ratsy samihafa ny fahavitan'izy ireto zandary ireto ny fampiofanana izay natao. Famotsiam-bola sy famatsiam-bola asa fampihorohoroana. Tranga tena misy eto Madagasikara izany ary tsy mitsaha-mitombo noho ny fandrosoan'izao tontolo izao, araka ny nambaran'ny Jeneraly Randrianarimanana Mosesy, talehan'ny sampan-draharaham-pitsarana eo anivon'ny zandarimariam-pirenena. Nisy tokoa ny fampiofanana mikasika ny teknikana banky, famotsiam-bola sy famatsiam-bola asa fampihorohoroana nomen'ny BV Société Générale ireo manamboninahitra zandary miisa 23 tetsy Analakely. Io izany fandikan-dalàna efa nisy hatramin'izay fa ohatran'ny fandikana rehetrarehetra izany tsy mihena mihitsy fa mitombo izany ilay izy arakaraky ny fandrosoan'ny firenena anankiray. Eo anivon'ny gendarmerie izany tsy nanana izahay service manokana nisahana an'io, fa amin'izao fotoana izao izany izahay mametraka an'izay service manokana mikasika an'io zavatra io, dia atao zany zay opérationnel an'io service-nay io. Dia fantatrareo koa fa tsy institution anankiray no havita ny ady amin'ny zany zavatra zany. Raha jerenareo zao ny SAMFIN, resaka renseignement financier no tena andraikitra lehibe raisiny, fa rehefa hiditra amin'ny fanadihadiana dia tsy maintsy ny officier de police judiciaire ihany no hanao an'ilay fanadihadiana. Dikan'izany, manamafy, manatsara ny ady atao amin'ny sehatra io zany ny fidiran'ny gendarmerie an-tsehatra amin'ny fanapitrahana ny rafitra sy ny fanofanana ny olona mpanao fanadihadiana ao aminy. Araka ny nambaran'Andriamatoa Frédéric Leritz, tale jeneraly lefitry ny BFSG, dia fotoana nahafahan'ny BFSG nanamafy ny fiarahamiasany amin'ny zandarimariam-pirenena ihany koa izao fampiofanana izao. Nentina nanamarihana izany ny fanolorana pack ahitana akora miisa 10 ao anatin'ny ray, dia ny pack Mandrosoa na Mandroso ho an'ireo mpiasan'ny ministeran'ny fiarovana misahana ny zandarimariam-pirenena. Ity pack ity tokoa no mora indrindra natokan'ny BV ho an'ireo mpiasam-panjakana. Amin'izao fiainana marian'ny olana ara-toekarena tsy ampoizina izao ihany koa, dia manolotra vahaolana findramam-bola ny banky BFVSG izay mivaly ao anatin'ny 48 ora raha ela indrindra.